miaravantsika rehetra indray raha zay manaraka ny fandaharana andao resahana eto amin'ny fréquence plus amin'ny ity androany ity manambahiny ny fandaharana ho an'ny resadresaka zay hoentina amintsika indray androany araka ny sary famantarana zay efa hitantsika dia Ramatoa Aingoso Hortensia mpandrindra nasional ny antoko maitso asin'ny Madagasikara no ivahiny ato anatin'ny fandaharana androany hitondra resadresaka mahakasika izay tontolo iainana sy ny manodidina izay miarabanao dia tonga soa ihany koa eto amin'ny fréquence plus. Ia, miarabanao madame Lou dia miaraba ny mpiaino tsirairay isan-tokantrano ihany koa dia misaotra betsaka ny radio télévision fréquence plus napetrahan'ny tenanay. Efa nambarako teo hoe irona bebe kokoa ny amin'izay hoe mahakasika ny tontolo iainana izay ny resadresakisika amin'ity androany ity satria izay ihany koa no anisany nahafantarana ny avy eo anivon'ny antoko maitso asin'ny Madagasikara. Efa elaela izay ny antoko tsy naharenesana vaovao hafa amin'ity androany ity isika dia anao jeritodika kely mahakasika ny asa izay nitotsaina any Ramatoa Aingo. Ia, saotra betsaka nanome ny fitenenana. Raha nijery todika angamba dia ataoko bango tokana fo ihany le izy izay tena hoe nanamarika ny activité ny antoko maitso teo amin'ny fitondrana tamin'ny alalan'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra. Raha tsy teny fotsiny zay fa tamin'ny 2019 dia izahay no isan'ny ministera nanao fanambarana ampahabemaso na momba n'ilay rapport zatoandro moa zany tatitra zatoandro taorian'ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena teny Mahamasina iny tamin'ny hoe zatoandro nandraisana ny fitantanana zany dia izahay zany ministera nanao an'izay tatitra zay ampahabemaso mariky ny zava-bita tao anatin'ny 3 volana mahery dia tao anatin'izay tatitra zatoandro zay navitanay nametraka ny scanner biolojika teny amin'ny aéroport Ivato izay natao indrindra anatanterahana ny velorano filoham-pirenena dia ilay hoe fitantanan-maritra ny harem-pirenena mba tsy hisy hivoaka tsony atsokosoko ny harem-pirenena fa izay mandalo amin'io scanner io dia hita daholo détecté daholo rehefa harem-pirenena dia izahay ihany koa zany no navita 25 000 hectares 264 non attends 624 plutôt 25 624 hectares no vitanay tao anatin'ny 3 volana ny zanak'azo voavolo zany raha nametraka ny filoham-pirenena hoe 40 000 hectares ny ovolena isan-taona dia 3 volana ny ministera tamin'ny andro tamin'ny 2019 dia efa navita ny atsasany mahery dia ny ministera koa tamin'izay no navita namoaka note verbale izay politika ny maitso mihitsiny zany hoe note 001 zay izy io /med /MAI /19 tamin'ny 29 janvier 2019 izay milaza fa foana daholo ny fanondranana sy ny fitrandrahana ny produits forestiers rehetrarehetra ny ala zany tsy misy nouvelle coupe tsony mandra-padio ny filière hazo io bois io zany dia isan'ny nampikaikaikany maro moa zay satria tsy mora ny mametraka réforme tsy mora ny mametraka changement des mentalités changement des comportements amina firenena anankiray zany rehefa tiana androso i Madagasikara rehefa tiana hotratra ny tanjona hoe hanamaitso ny Madagasikara dia tsy maintsy makany aloha zany vahaolana ka rehefa madio io filière io rehefa misy zany le vita zany le assainissement an'le filière bois dia miverina amin'ny laoniny ihany mandeha ny évacuation des stocks dia mandeha daholo ny fitrandrana ho an'izay acquitté en matière de reboisement
ho an'izay opérateur na exploitant mafeno an'izay fepetra zay fa tsy nisy mihitsy ny gaboraraka tahaka ny tamin'ny erotaona hoe tsy haiko aleoko tsy miteny loatra satria tonga de mitifitra olona ozy izy ny fitenenana zay tsisy loatra zany le hoe blanchirany atsy ny blanchirany aroa de afaka mandeha ny anina rehefa misy ny akamakama sy ny namany de tsy nety zany zay tamin'ny anay fa de entitra ny ministra hoe tsisy mahazo mandeha de tsisy mahazo mandeha de izahay koa zany a no namoaka note politika voalohany tany Ghana no nanolorana azy io a momba ny afo fitantanana ny afo zany sy iadina amin'ny afo ilay inona moa no ilazako anazy déclenché na fait précoce zany alefa aloha le afo zany hoe imaîtrisena le afo amin'ny fotoanan'ny afo fa alefa aloha daholo ny feu de culture sy ny feu de végétation rehetrarehetra mba ahafahanao manavaka ny feu de forêt sy ny feu non forêt de izahay koa tao anatin'io zato andro io ihany no ministère voalohany navita nanao fanambarana mpahabemaso tamin'ny alalan'ny missionnaire tany Genève zany nanao déclaration momba ny assainissement na bois ihany zany hoe ny firenena malagasy ray manontolo mihitsy zany ny firenena voalohany zay isan'ny nahazo sitraka tamin'ny mpiara-mombonatoka sy ny CITES moa zany mazava ho azy a tamin'ny fanadiovana an'io sehatry ny hazo sy ny ala io de hoe tsy hamarotra ny stocknay aloha zahay a tsy andefa tsy hivarotra ny hazonay tsy andefa ny hazonay fa diovina aloha le filière de arahana maso de zay vao miverina amin'ny normalisation am'izay de ankoatran'izay koa moa zany a de izahay koa nisany nampiroborobo an'izany hoe fiarah-miasa tamin'ny ministère rehetrarehetra zany a na ny intersectorialité zany de ankoatran'izay rapport zato andro zay dirako kely a tao anatin'ny enim-bolana monja no navitanay natratra ny tanjona ny vinany filoham-pirenena izay napetraka taminay io le engagement nay zany le 40 000 hectares par an io a anamaintsona ny Madagascar ka tao anatin'ny enim-bolana monja de mitombona ny rapport rehetrarehetra fa après une vérification nisy missionnaire vérification zany nalefan'ny président tany de 41 065 hectares ny tratranay tao anatin'ny enim-bolana izany hoe raha le jery todika zany ny angana de vita tsara tratra tsara tao anatin'ny enim-bolana daholo ny mission na mpanao nankiny ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'io ministère io tamin'ny 2019 de raha iresaka koa ako zao resaka afo satria zay mbola anisan'ny rôle régalienay koa ny lutte contre le feu de tamin'ny 2018 zao de fa nisy 351 651 ny isan'ny point feu 2018 de izahay tamin'ny 2019 de navita 349 000 tamin'ny 2019 nidina zany le afo de jery todika moa ny atao de mijery ihany ianao am'le afo amin'izao fotoana zao ngamba mbola idirantsika lalandalina kely iny fa mbola tsy tonga zao ny rapport décembre fa mbola novembre ny atao am-pelatanana efa 372 111 ny point feu tato anatin'izay raiky amby folo volana zany hoe mbola tsy tapitra akory ny taona nefa izany volana décembre zany tamin'ity taona ty ny tena nisy afo betsaka indrindra tena nampikaikikaiky ny be sy ny maro ary natonga an'ireo solombavamboaka atsika reo nikaikikaiky sy nanao interpellation an'io ministère io mihitsy angamba n'izay zavatra zay raha tsy diso ahako satria efa anaty afo tanteraka Madagascar période de feu zany mantsiny juillet, août, septembre, octobre raha farany mateza nefany novembre, décembre mbola nisy afo ihany donc zany raha tsy nisy orana teto amintsika de ngamba tsy haiko tsony efa
tapitra hatramin'ny tanàna sy ny rehetrarehetra efa miakatra andrenivohitra ny afo izy ny fitenenana zay ka zay zany nitondrako fanazavana eto hoe ireo ny zavatra vitanay fotoana fohy monja fa ny tao anatin'ny herintaona mbola anatin'ny mamita anazy satria eo ny continuité de l'état ny zavatra natao tamin'ny 2019 zany a taty faraparan'ny taona indrindra fa ny reboisement zany tena mbola misy be dia be mitohizana taty amin'ny 2020 zany hoe ny processus de reboisement zany tsy mitovy amin'ny processus fambolena katsaka moa zany nanazavako anazy satria ny fambolena katsaka moa atsatoka de miala de miandry ny favokarany tsy ohatran'izay tompoko le processus de reboisement fa continue zany hoe mitohy mandavataona foana mamboly foana de miakatra de karakaraina ny marefo sy ny tokony ho karakaraina de sosonana zay maty de bien entretenu bien anaovana suivi mihitsiny de zay zany ny atao hoe fambolekazo atrany amin'ny exploitation an'le hazo fa tsy mijanona eo amin'ny hoe mitsangatsangana de manao reboisement 1 hectare 2 hectare de manotrona ny ministre de manotrona ny rehetrarehetra de betsaka noho ny hazo volena indray a dépense amin'ilay fietsiketsehana fotsiny de lasa somary manairakirana kely ihany nefa efa politika ny fitsitsinitsika zao a relance économique post covid na ny ministère raha efa mitsitsy daholo ka magaga ihany zay ray hectare ny azo volena 2 hectare de nefa ny fietsiketsehana de million d'ariary de lasa le visibilité zany mamaheky ny tompona andraikitra am'izay zavatra zay fa tsy miasa saina le durabilité an'ilay fambolekazo tsony izy na ny maha-efficace an'le fambolekazo na ny réalisation zany mba ampitombona fa zay zany zavatra hitanay aloha point de vue nay zay am'izao fotoana zao ary raha mahita koa zany tapitra ihany tiany taona mba nangataka ihany zay hoe rapport satria manana zo zay fantatra an'izay rehetrarehetra zay satria ny ministère tompoko de mpiasam-bahoaka ny ministère de mpiasam-panjakana ka aleo hipetraka le principe de redevabilité ozy izy kodradradradraiky foana zay hoe redevable nareo envers ny population malagasy indrindra fa ny vahoaka malagasy 25 millions mihitsy sans exception tsisy anavahana 22 régions ka raha ohatra zany manapirofo ry zareo fa hoe tsy marina zany tratranay ny tanjona de aseho ary n'ilay pirofo fa tratranareo ary navitany ohatrany maitso nareo tamin'ny herintaona zay zany no amin'ny lafiny afo hiditra am'le mahakasika ny dory-tanety amin'izay tsika efa rahantsika nahita mihitsy fa maro zay hoe dory-tanety miatra manerana ny Madagasikara zay mihitsy ary anisany misy fiantraikany lehibe ihany koa izy io any amin'ny resaka fiovaovan'ny toetrandro ny haintany maro isan-karazany zay miteraka hoe ny kere sy ny maro hafa isan-karazany ihany koa fanontaniana mipetraka am'izao fotoana izao ny hoe manahoana ny fijeriny avy eo amin'ny ivony antoko maitso an'izay dory-tanety zay mirongatra ihany koa moa zany am'izao fotoana izao. Tsy fahafantaran'olona ny antoko maitso de efa mipromouvoir an'izay politique écologique zay ihany resaka préservation na fiarovana ny tontolo iainana de ny fambolekazo de niady amin'ny afo izahay zany na ao anatin'ny fitantanana na tsy ao anatin'ny fitantanana de manohana ny fitondram-panjakana foana am'izay accomplissement an'izay rivelirano zay à travers ny izay optique zay dans l'optique zany de hoe reverdir Madagascar satria izay mihitsy ny rôle régalienne rôle régalienne ny antoko maitso eto amin'ny tany sy ny firenena de hoe mana maitso mavana any Madagascar ka noho izany ny zavatra hita ozy izy anao teo dory-tanety maro isan-karazany changement climatique et tout ça bon iny zany iaraha mahita iaraha rehetrarehetra mahita zay fa tamin'ny 2019 ozy izy ako teo tsy mbola nisy zavatra nampikaikaiky ohatry ty tsy mbola nisy fa am'izao fotoana izao daholo nitranga ty rehetrarehetra ty
tamin'ny taona moa zany fa taona vaovao tsika zao taona vaovao tsika zao dia mino sy miandrandra indray zany tsika zao hoe mba hisy fitantanana vaovao izay mamaly ny filanimponina izay mametraka an'izay hoe conservation durable ny ressources naturelles zay na ny fitantanana maharitra ny harem-pirenena ny harena voajanahary dia zay zany indraindray amin'ity taona ty ka tiako ihany zany manatsidika efa natsidiko teo le izy hoe tena misy fidanganana be midangana be ny resaka fahalotony rivotra ny resaka changement climatique ny resaka afo zay raha mahita raha tsy teny fotsiny nyfamaizan'ny alany manombo ngamba ny teto aminareo teto koa ngamba efa naharaka an'iny alany manombo iny fa tena mbola tsy nisy ohatran'iny tsy natao amin'ny faritra kay zany izy io raha ny fijerinay ny hevitra anay zany no entiko dia hoe tsy nirarahina mihitsy n'le faritra tena abandonné tanteraka dia ny olona manome tsiny lasa manome tsiny ny fitondram-panjakana ny fitondram-panjakana nefa fantatry ny olona fa président Andry Rajoelina zay vao fitondram-panjakana kanefa tsy any le izy tsy any ny fitondram-panjakana manana ny asany amin'ny mampitondra azy fa ny fitondram-panjakana koa nefa dia nametraka an'ireo olona eo amin'ny ratsa mangaika an'ireo no amin'ny gouvernement izay anatanteraka an'io mission io ka tiako ihany zany manitsy ny sain'ny mpijery fa tsy dia mety loatra le hoe rehefa misy alamay dia zay rehefa miaraka amin'ny fitondran-dry Rajoelina dia rehefa misy mirongatra ny dorotany ino misy teny changement climatique dia miteraka ny kere sy ny namany na ny tsisy ny rano dia hoe zao ny fitondran-dry Rajoelina tsy ohatry zany tsy izy rery mitondra eto tsy hoe manavaka ako fa tena diso be zany le fomba fijery ary reo olona reo zany reo olona tsy manao ny asan'ireo zany inona fotsiny zay nge ny zavatra tsy azoko amin'le fomba fisainantsika zany dia tsara ihany manitsy an'izay hoe tsy Andry Rajoelina rery no atao hoe fitondram-panjakana fa ny mpiara-mitondra aminazy rehetrarehetra dia atao hoe fitondram-panjakana daholo donc raha misy défaillance ao anatin'ny ministère anankiray dia tokony ny ministère anankiray iny zany no ampiakaranareo feo na omenareo tsiny fa tsy tonga dia any amin'ny faratapony fa ny tsiko fotsiny zany zay fa tsy asakana ny olona tsy eritreritra an'izay moa zay arakaraky ny principe an'le olona koa dia aminay zany tsy nipetraka io politika an'le note politique an'le fitantanana ny afo io zany tsy nampiarina nefa io ministère io dia tena manan-karena document de travail tena manan-karena zavatra azy iasana tsara mifanindran-dalana amin'ny politika mpanjakana ankapobeny fa ny magaga dia rehefa tonga eo dia mitondra zavatra hafa indray izay tsy misy idirany mihitsy any amin'ilay politika mpanjakana ankapobeny dia allez voir rehefa nitondra fanavaozana zany ny ministère tamin'ny taona 2020 dia tsy tratra koa le mission tsy tratra zany le nametraka n'le 6 axes zay dia iny koa zany mbola flou ny concrétisation an'iny 6 axes iny dia ahoana moa ny ahafahany anatanteraka n'ilay vinan'ny filoham-pirenena nefa niazony matesan'izay nampanantenainy ny filoham-pirenena raha tsy vitany reny ny zava-misy hitantsika reny ka mahasadaikatra ihany zay zavatra zay hoe nifanaiky ianao nanaiky ny contrat programme hoe hitondra avo ny vonam-pirenena amin'ny alalan'io ministère zay tantanana eo nefa zavatra hita dia anaty afo Madagasikara ny fambolena-kazo tsisy tratra ny fahalotony rivotra tsika ny record mondial zao satria mihoatra ny 450 microgrammes par mètre cube ny tahany fahalotony rivotra tamin'ny taona lasaina zavatra tsy mbola fahita teto zany nefa efa environnement urbain zany zavatra resahana zany koa ny urbain raha moa tsy voafehy dia ahoana ny voafehizana ny any ny environnement rural tsy mitovy amin'ny Île de France Madagasikara kely zany fa zay mantsy no ireharehan'ny mpitantana amin'izao fotoana hoe avy any andafy dia manam-pahaizana dia mavita azy zay kanefa tsy ho transposena eto koa ny avy any andafy satria mbola tsy mety amintsika eto le
principe sy ny politika avy any zany fa raha hitondra fanatsarana dia tsy misy afa-tsy ny amin'ny miainga avy ny fotony a dia amin'ny alalan'ireo ananantsika reo nitondratsika fanatsarana efa continuité ozy izy ahako ny tamin'ny heritaona mbola misy ihany betsaka tsy vita tsisy innovation mihitsy zany a tao amin'ny ministère eto amin'ny heritaona dia gaga ihany ny tena hoe ity olona lazaina fa hanina ty nge ka ohatrany hoe amotika fotsiny zany ireo zany mission andreo hitantsika reo ireo défaillance be deaibe reo dia maninona ana ny jerentsika fotsiny nefany a fampitena ao anatin'ny heritaona ane ka tsy voarina ao anatin'ny folo taona e zay ny zavatra tsy misy zao indray zao mangataka ny évacuation des stocks ny bois ordinaire zany ny ambolena tsy misy ny voavoly tsy hita ny kely ananana lefa ndray marina fa stock io ekeko fa kosa nisy ny conseil des ministres tamin'ny 21 octobre laza mihitsy ny Andriamatoa Filohajaina hoe tsy mahazo mandeha ny hazo tsy transformé mila transformé zany reo hazo reo vovoaka ny Madagasikara ka ny fahazoanay an'izay transformation zay dia mivadika fanaka na mivadika zavatra azo amidy fa tsy hoe grumana vatakazo ray dia solainao fotsiny sisiny anakefatra dia iny transformation non tsy ohatran'izay mbola semi brut zay aminay mbola tsy izy zay fa rehefa mivoaka le conseil des ministres dia alao tompoko mba ampiarina le izy transformé ao le bois de fer transformé ao reny bois rehetrarehetra lazainareo fa ordinaire rehetrarehetra reny a dia alao izy transformé na alefanareo any amin'ny preneur any ivelany zany mba ahafahana mampidibola avo folo eny avo roapolo eny noho ny vidin'izy bruta iny no manao rapatriement de devise ihany koa zay zavatra zay ka zahay moa zany a dia miady foana ho an'ny tontolo iainana ozy izy ako ka tsy afaka anaiky zavatra ohatran'izay zao tamin'ny andronay tsisy zavatra tsisy an'izao atsanga rehetrarehetra zao hatramin'izao mauvaise gouvernance zao ka magaga ihany tena amin'izao ankehitriny zao nefa tazanina fotsiny sava hoe teo le amiana ara-pahasalamana dia ohatrany mbola tsy haino ena aloha nefa ataoko hoe tsisy ifandraisany ihany le izy a satria io ministère io a dia ministère service tafiditra tao anatin'ny service essentiel dia ny service essentiel tompoko a niodina foana tao anatin'ny covid satria ahoana moa ny ahafahanao iconfiné any an-trano nefa ny ala tapaka donc zany miasa foana ny contrôle forestier miasa foana ny agent forestier mandrindra sy mandamina an'izay zavatra zay ka magaga ihany tsy avitanan'le mission zany aminay aloha tsy vita le mission tena défaillant zany io aminay ankoatran'izay a laza ianao teo hoe tsy fisiany rano ny changement climatique sy ny namany ireny zany a avy ato amin'ny environnement daholo reny raha vao ny avy ato anamao no manao ny asany milamina ny anavalina milamina zany any ambany fa itsika amin'izao nefa mandeha ny blâme amin'ny ministère ny eau hoe pénurie d'eau dia défaillant ny eau zany daholo ny zavatra mandehany ekeko mety tsy azo lavina fa mety misy zavatra madéfaillant anazy fa kosa mba jereo ihany koa re tompoko ny anamao hoe inona ny antony mahatonga ny pénurie d'eau tsisy ny rotsakorana changement climatique zay problème environnementaux daholo zany tsisy ny ala potika ny ala tsy mamokatra tsisy reny rano afaka mampisy rano tsony loharano tsisy foana maina ny tanimbary rehetrarehetra problème environnemental daholo zany rehetrarehetra zany ka magaga mora ery no milahatra amin'ny grève rehefa tsisy ny rano hoe fitondrany andry rajoelona tsy mamely indray tsisy indray ny rano na hoe ny ministère ny eau indray no ohatran'izao non fa tsara ihany ny ampiratana ny saintsika isan-tokantrano any fa mifampiankina reo zavatra reo ka rehefa ny aty anamao ny défaillant daholo ny any ambany rehetrarehetra zay zany ny azo anazavana anazy sika miresaka hoe maro ny zavatra tsy nety tao anatin'izao hoe fanatanterahana reo vina ireo zay ny avy eo anivony antoko maintso ve tsy afaka hoe manolo-kevitra sy mitondra vahaolana ho an'ny ministère tompon'andraikitra satria raha mandiniky sika
tokony hoe isy fiarah-miasa ao anatin'izay hoe fiarovana ny tontolo iainan'izay amin'ny entina hampandrosoana ny firenena ihany koa satria anisan'ny tahaka antsika amin'izay hoe fahantrana izay ny fahaloton'ny tontolo iainana isika manana voary maro isan-karazany simba ny afo nefa izy ireny tsy tokony hoe isy arabe zany ny fiarah-miasa mafy orina mihitsy eo anivon'ny toko maintso sy ny ministera ny tontolo iainana izay tompona andraikitra voalohany mahakasika izay tontolo iainana sy ny olana maro isan-karazany izay mifandraika aminazy zay. Iya, tena marina tokoa izay ilazainao zay raha amin'ny maha antoko politika sy ny maha association zany ny maintso dia tokony io ministera io mihitsy ny ministera mpiay anay kanefa tsy afaka ny insista izahay hoe andao nareo ampiana ihany na dia efa malainao ampiana azy tsy afaka ny isisika anao an'izay zay fa ny fitondram-panjakana zany mahafantatra ny décision noraisiny ary ny ministera koa dia tokony andraikitra voalohany ary fantany zany hoe mila pina izy sa tsy mila pina ka zay na tonga nanteny anao teo hoe izahay oa dia isana piroborobo ny fiarah-miasa misehatra rehetrarehetra tsy nanavaka ary tsy nanilika olona mihitsy zahay tamin'ny fotoanandro ka magaga ihany hoe amin'ny 2020 ataoko misoma vita tena angambany dia vitan'izy samirery dia zao no vokany fa io zany miankina amin'ny fifampiresahana sy ny fifandaminana foana ihany hoe rehefa manaiky ampina ry zareo ina moa ny olana izahay ange na tsy misy ny ministera ny tontolo iainana na misy ny ministera ny tontolo iainana ny asanay efa depuis 10 ans zay no manao foana tsy miandry ministera zany zay manana mpiara-mombona antoka aminay manokana dia efa manamaintso foana zay tonga ny lancement tonga ny lancement officiel ny reboisement tonga ny fotoam-pambolek'azy mamboly foana zahay fa tsy miandry ny ministera ny tontolo iainana zany vao tamin'ny 2019 nazahoanay an'izany ministera ny tontolo iainana zany fa mandeha fotsiny zany ny resaka tsy hoe mbola amin'ny fitondrana ve ny antoko maintso nanina ny antoko maintso no voadaka zany daholo ange ny zavatra paritaka ny olona etseroa dia ohatry ny madilo ihany ny sofinao mianao le izy dia tsy mety mihitsy ny raha tsy mamaly kely hoe mba miakatra plateau koa indray mandeha anatin'ny taona fa tsy hoe isaky ny 2 minitra ohatry ny ataon'ny mpitantana amin'izao fotoana zay tsy atory voanjoagina adina amin'izany resaka communication zany dia isaky ny minitra isaky ny andro herinandro angamba ny ela dia Facebook à l'heure à l'instant même dia Facebook télé radio nefa ny olona entanina tsy manana Facebook no tsy manana télé no tsy manana radio dia nefa ianao mitatatata eto dia lasa verimaina fa tokony any sur terrain zany déployer ny agent dia mandeha sur terrain fa tsy ato Antananarivo ihany tsy Antananarivo rery Madagasikara ary matona ny ray ministère dia nanaiky ny 22 régions fa tsy ny 21 régions ihany fa mialatsiny ny tena le 21 régions fa matsiaro atao fairano zany zahay tsy moatsinanana matsiaro afa asiko anina kely zay asiko tsindriny kely zay hoe zay tsy moatsinanana zay amin'ny mampandrina national aloha dia i Madagasikara ray manontolo no nyresahako teto rapport global nataoko teo fa ny point de vue koa dia hita fa latsaka ankilabao atao ankilabao zany ilay faritra sady efa atao fairano izy ahako teo tsy omena fitaovana tsy omena vola tsy omena nina amin'ny alalan'io ministera io tsy afaka miasa na pépinière anankiray ange tsy mitsanganao an'io ministera io misaotra ny mpiara-mombona antoka nanao daholo ihany fa raha ny avy amin'ny ministera io tsy misy re tompoko dia tsy fantatra hoe atao inona ihany le faritra tsy vitan'izay koa may oalan'ny manombo io zay efa niresahako teo ary mbola ato anatin'ny foko mandrakizay io ary na olona eo anara reo dia hiteny foana satria zavatra tsy fahita teto aminay io ala may 102 hectare io ka navelany rehetra teo zany hoe inina potehana mihitsy zany le faritra sady efa tsy mena ninina mbola tsy ampiasaina araka ny tokony izy koa ny volam-panjakana zay tantanany zareo ny mpiasany zareo tsy voabaikony tsy hainy mandefa anazy manao ny asany araka ny tokony izy aiza aveko directeur avy no mandeha mamingavinga gouverneur directeur ana parc zay tsy nisy décret na dénomination na dia anankiray no masaha mamingavinga alefaso aty amiko ny gouverneur hangataka rapport aty amiko fa tokony aty amiko nareo no mandeha fa tsy zany makany aminareo aiza no isy zavatra ohatran'izany tena efa miseho azo inona loatra reto gestionnaire reto
zay nge zavatra tena tsy eken'ny saina gouverneur zany nge ny filoha voalohany indrindra eto Madagasikara manindry an'izany ianao zay tsy nitendrenizaniza acte tsy haiko acte ordinaire tsotra fotsiny nanendry anao nametraka anao teo naketranao trano tany aby ana satria fanakaviany anina sy anina de mipetraka eo zay tsy ekenay zay hoe mamingavinga ny autorité locale lao aminay ye de solution ozy izy anao teo efa nandroso solution foana zay manana document de travail maromaro izy zay ny ministère ireo document de travail reo nefa tsisy raharainy an'ireo tsy ampiarinareo fa niazy avy any andafy no ambony rang kokoa an'ireo de mamorona de mandeha ny atelier mandeha ny conférence mandeha ny webinar mandeha rehetrarehetra zany mba aminay zany andaniana volam-panjakana zay zavatra zay fa tsisy concrétisation tsisy descente sur terrain tsisy réalisation mampalahelo ihany satria ny tenana de ataonareo fairano aza ny faritra misy anay io faritra misy anay io de isany mandoany reny vola avy any amin'ny bailleur zay trosainareo anaovanareo nrendrarendra rehetrarehetra reny ataoko hoe rendrarendra ozy izy satria tsy hitanay zay résultat nge nen'olona isaky ny trimestre manao rapport pabe maso semestre annuel raha teo moa mandeha ny PTA mandeha ny rehetrarehetra tamin'iny taona iny isaky ny misy fasafasa amin'ny député vao miseho ny rapport sy ny sokirina zany vao mivoaka ny rehetrarehetra de magaga ihany zay zavatra zay manao migérer communication manao médiatisation sy ny namany nefa tsy misy an'ilay tatitra izay tokony redevabilité envers ny vahoaka malagasy zay tokony anana zo azo an'izay tatitra zay satria ozy izy ahako teo averiko ihany pindrana ny mpitantana ny ala tsy tompony fampindrana donc ajao ny zavatra ny fanaranareo tamin'ny vahoaka tamin'ny alalan'le transfert menanareo tantana n'le ala de ajao ka rehefa tsy voaja le izy ka tsy vita tsony fa hoe maro loatra ny air protégé tantanana bon cedeo avelao le izy de anaovan'ny fanjakana sany na ny ministère appel d'offre ouvert de zay gestionnaire mafeny fepetra na vonona ny karakaran'le izy araky ny tokony izy no mandray an'le fitantanana fa magaganay ihany eo akaiky eo misy MBG misy GERP fa ohatrany tsy mbola nahitana problème ohatran'izao satria inclusive le développement no ny développement entin'le promoteur zany no manana le plan de sauvegarde sociale akory zareo le PGSS zany fa itiray le mitantana an'io manombo eo am'izao ty le MNP io zany tsy fantatrinay mihitsy hoe tsisy zavatra ninona fantatrinay satria mbola tsy nanao rapport teo mihitsy io na ny directeur ao amin'io toerana io raha tsy mahafantatra ny mombamomba an'io fitantanan'io anina io satria tsy manomery zareo ka mba angatanay ny tompoko mba ataovy transparent ny fitantanana fa harem-pirenena ny tantanana tsy vente no natao fa gestion famindrana fitantanana transfert de gestion donc alao azavany siny zay zavatra rehetrarehetra zay ajour ve zay zavatra rehetrarehetra zay fa tsy varina amina resaka répression lava ihany samborinao ny olona rehefa manao ny ataony nefany ianao raha tsy mampianatra akory ianao raha tsy manome anazy akory tsy aterinao any aminy kory ny tamberombidiny alany ataoko hoe giazanao nga ataoko giazana satria misy restriction mantsiny ao hoe tsy azoko tianareo bon ny vahoaka zany mahafantatra hoe rehefa tsy azoko tianareo de inona rany contrepartie anay tsisy nefa n'izay zavatra zay de lasa mitrotra le olona lasa manao tao foana zany le olona zany maharary ane zany tsy mihinan-kanina zany indrindra zao hoe covid zao very asa very ihany ny olona de tokony mba mijery nareo nge mahazo financement be deabe vao vetivety teo zao USAID nanome firmilier de ny ao ny KFW zay partenaire mafatrapon'ireo mpitantanareo fa magaga fa lasa mivangongana amin'ny centrale daholo hoe zany ny moyen financier sy ny moyen humain rehetrarehetra fa lasa délaissé le faritra de zay nataoko hoe tena délaissena mihitsy le faritra ka fotoana kosa angambany zao anehoana mivoaka malagasy zao ny zavatra misy marina zao ny zavatra iainan'io faritra io
Anisan'ny enitsika foana miresaka zay teny ianao ny mahakasika an'izay hoe tatitra zay atao zay ao azavantsika mpanaraka antsika ama zao fotoan'izao hoe inona tena mahazava-dehibe an'izay fanaovana ny tatitra zay satria raha mandinika fiarahamonina isika raha ny vahoaka tena eny fotony zany hoe misy ny tsy mahalala hoe inona ny zavatra tokony atao sy ny tokony tsy atao ao anatin'izay hoe fanajana ny tontolo iainana izay. Ia, zava-dehibe ozy izy ahako teo ny tatitra fa raisiko ohatra fotsiny ataoko exemple terre be ny vahoaka no mampindrana manao les transferts de gestion zany de ny MNP no pindrana na ataoko koa hoe ny vahoaka ny tompony de ny MNP no mpividy fa tsy namidy le izy fa hoentiko anazavana zavatra fotsiny de ohariko aminahako izave zao mpivarotra de tsy afantatra ny entana amidy koa ako tsy haiko nazonao le zavatra tiako atongavana zany hoe manana zo feno ny tompo-trano afantatra ny mombamomba ny tranony feno izay zany le redevabilité zay apetraka zay de ny transparence koa izy ako izay matimatesany fitondrana amizao alon apetraka zay fa rehefa tsy voaja zay de angatahana kosa anaova main levé nareo cedeo de omeo an'izay mavita anaraka an'izay procédure zay be de be ngeny promoteur be de be ny gestionnaire zay tsy manana fa tsy 3 4 5 fotsiny ny faritra rovana nefa ny anazy 43 betsaka loatra angamba de délaissé ny aty aminay zay tsy manaiky an'izay zay tsy manaiky an'izay ny 43 ny 42 ataonareo daholo ihany tsy fantatro aloha any samy manana ny anazy fa ny any fantatro fa ny anay aloha de délaissé tanteraka manombo zay nefa io 5000 hectares manombo io no isan'ny reharehan'io faritra io ary betsaka ny zavatra mampiavaka ny faritra io ao anatin'io manombo raha tsy teny fotsiny tsika fa isan'ny miantoka ny fambolekazero Madagasikara nge ny voa na ny ambioko avy ao amin'io toerana io ny zavatra misy ao nge misy mahatratratra any amin'ny 95% de taux d'endémicité zavatra hoe zany hoe tsy fahita eran'izao tontolo zao mihitsy zany fa ao rery ihany ny misy anazy fa maninona raha inina potehana le toerana raha mba niteny taloha zao le tompona andraikitra hoe mahay manombo fa menareo tanana ao nge misy pompier ao misy force vive ao misy rehetrarehetra afaka mobilisena tsy ho 100 hectares tompoko ny mahay tao manombo ka io de tena tsy lefitra io na inona zavatra fanazavanareo amin'ny média sy ny fanatsaranareo tena any ninona filaza masaka anareo any tsy akasitrahanay tompoko ary bête noire anareo hatramin'izao io zay tafiditra indrindra ao anatin'ny velorano io filoham-pirenena zay hoe famerenana ny Madagasikara ho lasa nosy maintso zay indray nareo lazana hoe manana ny fahalalana ahafahana mitsara hoe aiza ho aiza amin'izao fotoan'izao zay fanatanterahany filoham-pirenena miaraka amin'ny fitondram-panjakana ray amanontolo mihitsy an'izay hoe velorano fafolo mahakasika ny famerenana ny Madagasikara ho nosy maintso zay. Ia miverina amin'le jeritodika ihany tsara fipetraka be le fanontanianao madame Lova miverina amin'le jeritodika ihany hoe tamin'ny 2019 tratra ny fanambo izy ako teo fa zao tsy hitako zay concrétisation an'le izy le fanatanterahana an'le velorano mihitsy satria araka an'le teneniko tamin'ny voalohany hoe namorona ny velorano anazy manokana ny mpitantana an'io ministère io amin'izao fotoana fa tsy ilay ao anatin'ny annexe 10 tsony zany no zavatra iainana eto fa manana 6 axes stratégiques hafa mihitsy ndray izy izay sady tsy tanteraka ny filoham-pirenena no tsy tanteraka ny azy de magaga ihany raha maly an'izay de hoe tsisy aloha raha tamin'ity taona 2020 ty tsy hitako avy moa ny fanaovana tatitra io tsy zany mpanao ny évaluation andreo fa ny point de vue global no entiko eto sy ny fikaikan'ny olo-pirenena rehetrarehetra ny fotony eny de tsy hay ny angina manoloana le satria lasa verimaina le effort ny sasaranay tany amin'ny 2019 satria tsisy entretien tsisy fikarakarana raisiko ohatra koa exemple terre be ny maintso zany ataoko hoe reniny fambolekazo zany hoe navita zany maintso tamin'ny 2019 de nateraka le hazo ohatrany hoe zaza teraka zany le hazo de voateraka le hazo de mila karakaraina mpinonona sy ny namany rehefa teraka ataoko hoe 6 mois le hazo de
ny asorona ny reniny lasa hoe asorona zany ny reniny de tsy menanono le zazy de ilay reny keliny zay mitaizana azy nefany tsy raharaha an'ilay zanadrafy zay zany zay ngamba no anazavako anazy mba azahoan'ny mpiaino atsika ihany koa mivantana le izy de ahoana moa ny ampisy ny taux de réussite ny reny zavatra reny satria tsisy fikarakarana ka mazava ho azy na ny fikarakarana raha tsisy ny volena raha tsisy donc zany tsy hitako tsy à long terme zany le tsisy le développement durable zay ngamba ny azoko amtinana anazy tena tsisy le développement durable fa lasa mirendrarendra sy ny fisehosehoana sy ny famonoana afo amina hainao manjery zay zany ny zavatra iainanao anatin'io ministère io am'izao ka tsy mety alao avoaka ty fa tsy mety tonga saina mihitsy tsika mianakavy raha tsy ampahafantarina ny marina lasa sodokan'le atsaran-tare ty ivelany zany sodokan'le hoe avy any an-dafy manam-pahaizana sy ny namany de manao mametraka politika vaovao zay tsy mifanaraka akoriny am'le zava-misy ato toerana sy ny vinan'ny fitondram-panjakana satria zay le teneniko indray mandeha hoe parasite reny le virus tafiditra ao anatin'ny fitondrana de tsy misy afa-tsy manaraha tsy endrika ny fitondrana zany ny ataony zarany ara tsy vita io de tonga de andrajel tsy mahavita ny mission de fa ihany ny fitondrana andrajel tonga de any vahoaka satria tsy mahazo tatitra ny vahoaka ka zay ny mazava-dehibe le tatitra alao hipetraka foana ihany tatitra hoe ny tel ministère na ny tel direction any tsy navita ny asany fa maninona moa ny fitondrana foana ny olo tokana foana ny blamentsika eto isan'andro san'andro tsy mety zay ary tsy ekenay ary zay zao mihitsiny no isany prêter main forte sy déployer effort corps et âme mihitsiny nanoanana zany hoe fitondram-panjakana zany mba ho tonga am'izao toerana zao de no ny adalan'ny kara ve ny atapandrambony saka non tsy ekenay zany zay tena tsy ekenay tompoko satria matoa zay ny sasatra nanoana nanampy nanao zay atongavany tao amin'ny pouvoir io fitondrana io de ao ny zavatra andraindrainay de ny fandraisana ny ino moa zany ny fanasoavana ny firenena zay ny fampandrosoana ny firenena iarahana zay ary tsy voatery ozy izy ako teo hoe ao anaty fitantanana ihany ianao vao afaka manoana ny fitondram-panjakana na ianao olo tsotra na ny an-trano de près de loin afaka manoana ny fitondram-panjakana rehefa tsy manoatra fotsiny rehefa tsy manoatra n'lay idéologie zay voiziny lay fitondram-panjakana am'izao fotoana de fa manoana sahady ianao zay tsy voatery ara-bola tsy voatery ara-materialy fa ny hevitra tsipinao arosinao ara de fa zava-dehibe ny fiarahanao miomby-posy miomby-tsaina amin'ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka malagasy tsy vaky voly de fa fanoanana sahady tompoko zay fiarahanao mientana amin'ny fitondram-panjakana sahady ka tsy sitrakay tompoko ny amingavingana ny olona izay nanaovanay tous les moyens ny akarany teo amin'ny fitondrana ka ny adalan'ny aty ambany ny olona napetraka izay no tendrena moa zany exécutif no hanimba n'lay onction populaire zay niraisin'lay olona izay napetraka teo amin'ny fitondrana nahazo ositra tamin'ny vahoaka ny zany olo zany fa ireny olona napetraka reny du jour au lendemain reny de afaka sorona afaka miala reny fa sady zahay raha teo koa tsy nanao fifanarahana tamin'ireny manoana ny fitondrana zahay manoana ny filoham-pirenena zahay fa tsy nanao kosa zahay dila hoe manoana ny olona napetrana de efa hita hoe tsy manjary ara non aleo ivoaka ny marina rehefa tsy manjary de tsy manjary efa voalazantsika ombenombeny teo fa teo amin'ny fitantanana ny ministère ny tontolo iainana ny avy anivon'ny antoko maintso asin'ny Madagasikara tamin'ny taona 2024 mivantana be ngamba ny fanontaniako matoa haingo hoe mbola manana fikasana iveriny eo anivon'izay ministère zay ve ny antoko maintso raha toka eritreretintsika hoe misy ny fanendrena olona vaovao indray hitantana ny ministère moa zany izahay zany aloha tsara petraka le fanontanianao aloha tena je m'attendais pas ça fa izahay zany aloha araka ny teniko teo amin'ny voalohany ihany ho efa voateniko teo le izy de verenako tsy ahivina kely hoe tsy seza fa firenena tsy place zany no ahafahanao mampandroso ny firenena fa ny fahaizanao miara-dalana amin'ny filoham-pirenena ny fahaizanao miara-dalana ny fitondram-panjakana tsy voatery hoe manana plasy anina be anao na hoe voatendry ary voatendry zay ty tsy zay araky ny mazavaiko hoe izahay na tsy mbola teo amin'ny fitondrana rany de efa
niasa foana 10 taona zahay no niasa nanamaintso any Madagasikara 10 taona zao ka aoka kosa angamba tsy afangaro am'izay le izy hoe misy diso fandray mantsy ny anatokantrano hoe hoavindray ny ohatra zao santatra ny rehetrarehetra zany de hoe mitady poste non ny fitondram-panjakana no mahafantatra ny tokony ataony raha izay ny fitondram-panjakana ihany koa no mifidy ny olona tia miara iasa aminy prérogative an'izay ka raha resy lahatra izy tamin'ny vinany maitso moa inona ny sakana izahay tsy mandrara kilombiadoha fa kosa ny tsônatsônanao izy ny fitenenana zao hoe ty zay tendreo non zahay efa teo matoa zay zany tsy eo ntsony de misy antony zay fa kosa ilay zavatra nataonay teo aloha tsy misy toy amintsony ary pire noho ny tamin'ny nataonay ny zavatra misy am'izao zay ny mahatonga anay miteny satria verimaina ny fisasaranay tamin'ny 2019 moa ny olona zay nieritreretinay fa hitondra avy any Madagasikara lasa voaspotaka de tsy zaka ny sainay zay zavatra zay be de be io tsy zavatra tsy o environnement irery any fa io moa zany aloha ny resaka eto fa mamaitso de tsy maintsy environnement ny resaka eto fa be de be mihitsy ny ministère mitratran'izay zavatra zay ka zay zany de mba tetodika amin'ny filoham-pirenena ihany koa am'izay fotoana zay mba jerevo re tompoko ny olona tsy aratsy endrika ny fitondrana am'izao fanaovana inona moa zany évaluation fanaovana fanendrena vaovao zao izay tsy miteny mihitsy hoe izahay no tena inona non tsy zay ka fa jeritodika atao foana ihany satria tapitra ny taona de mba manao comparaison ny tena fa raha olona avy any amin'ny mpanohatra de malala ny rabe ao anatin'ny fitondrana de tafiditra de miteraka virus ao anatin'le fitondrana reny olona reny de tsisy afa-tsy ny manimba fitondrana zany ny ataon'ireny olona reny manimba fitondrana teny eny koa tsy vita ny mission ny filoham-pirenena de rehefa mal vu devant les gens am'izay ny filoham-pirenena de mitsofoka moramora izy manohatra an'izay manohana an'izay olona tiana atsofoka eo amin'ny 2023 ny anay zany tsy izo lavitra ny anay zay ny politika maintso mivisé loin foana zahay hoe zao sahadsika de efa manomana an'izany raha mbola hiara-dalana amin'ny mandamanaraka ka hoy izy hoe alao re tompoko mba ampy am'izay zay hoe fanaovana inona moa zany fanaovana ketrana trano sy ny hoe ena maso moa zany ena maso misy hoe ananana ena maso de tendrena misy hoe tsy ananana ena maso de intouchable de tsy afaka sorona izay zany efa mamitaka ny filoham-pirenena be mihitsy ary mamitaka ny firenena tena firenena manontolo mihitsy no voafitaka satria varinakadika olona mandalitra daholo ihany manodidina nefa tsy fantatra le izy de mangataka ny amony fahantsoram-pon'ny fitondrana zany mba hijery manokana an'izay zavatra zay manoloana an'izao problème goavana be indrindra fa anatiny zao relance économique post covid zao de mila bons équipes am'izay zany fa tsy olona anaratsy endrika ny fitondrana na hanao zay ankahalany vahoaka ny fitondrana ny olona hipetraka eo maraparana ny fandarana isika bangotsika tokana tsy amin'ny famaranana ny fandarana angambany hoe inona aza ny vahaolana na foezaka zany na lavitra ezaka ihany koa fa atsika hoe roso amin'ny lalidalina kokoa an'izay hoe fampandrosoana ny Madagasikara izay famerenana ny Madagasikara ho nosy maintso indray satria maro ny olana izay notanitsaintsika teo de hitondra vahaolana ary ny avy eo anivo ny antoko maintso iya misy ihany moa zany ny vahaolana izay ambany masony eo ministera eo fa araka le teneniko teo hoe tsy ampiasainy le izy fa le avy any andafy ny matsiro kokoa metimety kokoa angamba le avy any andafy zany hoe manan-karena resaka document de travail ny ministère niezaka mafy ireo technicienne reo ireo ingénieur des eaux et forêts reo ireo technicienne ny ministère ny tontolo iainana ray manontolo mihitsy tsy hanavahana mifandrimbona namoaka ny reny boky reny matoa reny boky reny navoaka de natao ampiasaina fa raha izany foana ny politika ataontsika eto hoe ny prédécesseur anao teo nanao zavatra de anao ndray anao b fa tsy hanohy an'le mba anao aprime ohatra mba hisiny le continuité de l'état de mitsanga mihemotra foana le firenena mandroso mihemotra moa zany ny fitenena anazy de tsy tafavoaka mihitsy sika nefa ao anatin'io arena voajanahary io no isan'ny socle de développement tsika zany io no isan'ny hoe
afahantsika manidina amin'ny elatra atsika afahantsika maleo tena tsara ny atokisan'ny bailleur de fonds tsara ny mahazo financement à gauche à droite fa kosa raha mba azo ahena le izy mba tsy hidirany taranakitsika fara mandimbitrosa ibabitrosa foana ka mbola azontsika valorisena io filière io a de alors re tompoko a jerena io secteur forêt io a fa isany nampiditra 10% teto Madagasikara tamin'ny alalan'ny PIB tao anatin'ny PIB moa zany a ny secteur forêt rapport ny banque mondiale zay tamin'ny 2010 a de eo ihany koa ny compte afarbana ny fonds forestier national izay miditra mivantana any amin'ny trésor mampiditra vola ao anatin'ny recette de l'état daholo reny zavatra rehetrarehetra reny a fa rehefa bien rehefa tsara voadio tsara zany mandeha ny assainissement araka ny teneniko teo de afaka mirosa ange amin'ny évacuation zavatra économique ane zany iarahana miasa amin'ny intersectoriel foana ny industrie ny commerce sy ny rehetrarehetra zay tokony concerné ao anatin'le izy de miara-miasa mampidi-bola mitapo-bolam-panjakana fa kosa produit transformé mbola veriko ihany produit transformé zay araky ny arrêté numéro 10 885 izay milaza an'izay hoe foana ny fanondranana ny hazo sy ny exportation rehetrarehetra tsy transformé ny hazo tsy voahodina zany satria miteraka fatiantoka ho an'ny firenena sy ho an'ny vahoaka malagasy le izy de solution izy izahako teo a ampiasao reny boky marobe reny PDFN Dinar tsy haiko ina daholo reny SNR PF de ny Paul Fort maro tsy voatanisa zareo ny tena mahay anazy zareo technicianao de eo koa ny fiarahamientana amin'ny daholo be efa natsidiko indray mandeha teo tsy Antananarivo rery ihany no Madagasikara fa maninona moa no atangorony eto Antananarivo daholo ny forestier sy ny ingénieur nefa ny any amin'ny faritra misofra tsisy cantonnement tsisy chef de service forêt tsisy olona afaka imeny abiany zany mission ny ministère zany any amin'ny faritra de lasa Antananarivo daholo eto no misy ny luxe et confort rehetrarehetra de midongy rehefa lefanao affectation any mikizy de manao faux malady de miverina miakatra te Antananarivo ndray tsy mety aminay ny anina ny environnement sy namana ka matoa ianao nanaiky an'io a mba afatrako an'ny technicien koa zay hoe mba ekeo raha tompoko fa tsy Antananarivo rery Madagasikara ho an'ny mpitantana ny volarana voalohany indray ao amin'ny ministère io de hoe tokony voafeny zany ny mpiasany matoa izy nametrakolona de mabaiko an'ireo olona napetrandreo fa tsy hoe rehefa fianakaviana ny apetraka ao de tsy voabaiko fa tambatambazana fa rehefa zanaky ny avy any Tsimotsinana na ny avy any tsy fantatra intsony de atao mamay tsy ohatr'izay fa aloha hitovy ny traitement an'ireo ankizy ireo aloha hitovy ny fitondrana ny faritra omeo mpiasa ny faritra organisation interne ny zareo zay fa tsy zany tokony ampianatra an'izay mikaikaiky ny any amin'ny faritra zay nisany tsy mampandroso nefa ny any amin'ny faritra no misy an'ilay environnement rural zay imatimatesantsika eto de ankoatran'ny zay koa efa miteniteneniko teto ihany izy ty tsy tokony ou 1% fotsiny ny engagement en matière de reboisement an'ireny mpitantana ny ara-protéger reny fa tokony mandray anjara betsaka na 2 na 3 na 4 hatramin'ny 5 par rapport amin'ny superficie géreny zareo de apetraka zany zay zavatra zay hoe misy politika matipaika zany tsy niatra zay tam'izao fa tamin'ny androny maintso teo amin'ny fitondrana de nipetraka tsara zay rehefa tsy akitehanao en matière de reboisement tsisy ninina azonao atao na mpanao PFNL anao na mpanao PNL anao na exploitant tsotra anao ninina zavatra ataonao en faveur ny hazo de tsy maintsy takina ny attestation de réalisation ana reboisement ary avec vérification an'ny agent vérificateur zay zavatra zay am'izao nefa tsisy tsony zay zavatra zay kaiza moa tsy lavitrezaka ny fanamaintsona ny Madagasikara fa izay zany de tsy sasatra nitondra vahaolana na de efa tsy bienvenu tsony ara ny vahaolana anay na de efa tsy misy makasitraka tsony mpitantana am'izao fotoana zao mpitantana ny ministère io tsy raisiny zany fa manana ny azy avy any andafy izy de ho arosina ihany sao lahy mba misy tafafo amin'ny torimasony ihany tsika malagasy ka mba atsapatenan'izay zavatra zay de manaraka an'izay renforcer ny équipe iny fotony izy izahako de
manaova recrutement de masse ny agent vulgarisateur satria ireny ny tena mahita ny aty vilany ireny ny tena mahafantatra ny ifotony fa tsy ilay olona manambatambatra document mbola tabatra aty de mijanona concept fotsiny ihany le document tambatambatra aty théorie fotsiny betsaka mibaiko fotsiny tsy ohatry zay fa ilay olona iny fotony renforcer eo de mandeho azy io ny avy aty nge tsy afaka ny andehanao mission lava anentana ny vahoaka ave fa tsy malala ninina de mbola sazinao ndray ianao raha tsy mahafantatra tsy mampianatra anazy akory hoe atao ahoana ny mikajy tontolo iainana atao ahoana ny zany agriculture intelligente zany atao ahoana zany tsy mandoro tanety fa tonga de améliorena le terrain teo ihany le champ de culture teo ihany de iny no ambole tsisy fampianatra iziko tsy maintsy iarahana miasa ho io indrindra fa resaka feu iarahana miasa amin'ny maep ny ministère ny agri zany fa raha vao miseho mavita tena koa ny olona tsy mila pina de eto tsika ny raisiny na de androsan'ireo sosokevitra be deabe reo arany tsisy dikan'ireo zany fa ho teneniky ihany ao sao de mba misy mifoa amin'ny torimasony ihany de farany tena farany moa zany ao anatin'izay sosokevitra zay ihany de efa niteneniko teo koa le izy le politika notre politika ny fifehezana ny afo teo iny de mila piarina izy iny zany hoe alefa aloha zany le afo mba afahana maîtriser le satria ny olona nge misy tsisy cantonnement any amin'ireny toerana reny de manao tao foana le olona ahoana ny azahoana autorisation afahana manao fait de notement na fait de végétation na fait de culture de afaka déléguena zany iny pouvoir iny any amin'ny fokotany satria sarotra amin'ny olona hoe tsy mahasanana zany mbola misy toerana tsisy cantonnement mbola tsisy cantonnement zao ny any Vangaindrano tsisy cantonnement ny izy moa izy ty neny be fotaka de ahoana hoana andehanan'olona any be fotaka azakazaka ty farafangana sarotra be izy nefa andoro 1 hectare ohatra fa déléguena any amin'ny fokotany koa zay reny autorisation rehetrarehetra reny de manomboka avril mai juin eo ny fanaovana ny afo zay manao afo akoatran'io voasazy am'izay kosa fa atao mipakatra any hatrany fotony zany le fampianarana fa tsy avangonga eto Antananarivo fotsiny ihany zay zany tompoko ny sosokevitra amin'ny ambangovangony fa anjaran'ny tompony andraikitra mandray izy tsara tsy mandray izy afaka didy ampatana zay fa nandrosiko taitsiny rehetra eny sefa lavalava zay fandaharana ny rahantsika atao tanatin'ny indoresana tamin'ity androany ity zay ankasitrahana fianary ianareo avy ao anivon'ny antoko maitso nanaiky ny vahiny na saina atao tanatin'ny fandaharana makasitraka indrindra tompoko misaotra ny fréquence plus radio sy télé nampiatrano ny antoko maitso ary misaotra ny technicienne rehetrarehetra koa indrindra fa ianareo mpiaino tsirairay isa tokantrano any tsy adino de mamerina ny fiarabana tratrony taona adiny teo amin'ny voalohany le izy de ty am'farany vao tenenina de ampio re tompoko ny fitondram-panjakana zay ngamba ny afatra farany ampio ny fitondram-panjakana fa tsy avelantsika hiady rery izy ary aitsio ihany koa raha tsika tsirairay ny manitsy ny fotom-pisainana isa nambaratonga ny anatin'ny rafim-piarahamonina any hoe tsy olona rery no atao hoe fitondram-panjakana zany fa olona rehetrarehetra de aitsio izy ndao efa nometanana fa Madagasikara mandroso ny tanjona Madagasikara maitso ny tanjona ka isika rehetrarehetra zany mila hoe maitso daholo mihitsy aloha zay vao maitso Madagasikara sotra tompoko merina ny fankasitrahana ary hoanareo tao anivony antoko nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana isorana tahaka izany ihany koa isika rehetra tany atokantrano zay nanaraka nay teto amin'ny fandaharana andaoresana hatramin'ny farany ary mametraka ny mandrapitafa indray ary ho amin'ny fotoanasika ho an'ny manaraka indray miaraka amin'ny vahiny hafa ihany koa sy loha hevitra hafa ihany felo matompoko ny fanovana izay tsy mahavita ny asa ny tokony rosoana raha nambara ny mpandrindra nasionaly ny antoko maitso amin'izao fotoana izao maro mantsy ny voka-dratsy ny fanaovana ansirambina ny asa teo amin'ny fampandrosoana ny firenena akoatra izay naneo ny heviny tsy mahakasika ny volamena izay nisy namoaka antsokosoko tany ivelany ihany koa ny tenany nandritra ny resaka izay ny fanaovana tamin'izay ho arantsika avetrany
ohatrany vahiny be any ako am'le izy a manana fa manaraka raharam-pirenena ihany fa zay zany de efa mise focaliser amin'ny resaka raharam-pirenena manodidina ny tontolo maitso na ny politika écologique foana ihany zany no voizinay aloha fa raha izay volamena zay a de manana ny ministère mpiay azy ndray de ny any amin'ny minina fa raha ohatra hoe ny fanehoan-kevitra maha-olom-pirenena fotsiny ny tianareo ho fantatra de amiko de toanako foana ny hevitrako hoe tsy président mihitsy ny namoaka an'izany volamena zany antsokosoko tany ho avy indray mantsy ny commentaire sy ny namana rehefa avy eo fitondrana Andry Rajoelina de Andry Rajoelina indray no manao an'izany rehetrarehetra zany non misy ny mpiara-miasa nanao travail à la chaîne fa tsy vitan'olona ray zany ka zay le teneniko mbenimbeny foana ary mbola averiko ihany hoe misy virus tafiditra ao fitondrana de io virus tafiditra io mila désinstallena miaraka amin'ny 2020 iny ka raha mbola io virus iny miodiody ao atao mise à jour ao foana de ho potika koa ty 2021 ty donc zany mila mitélécharger application vaovao mihitsiny miaraka amin'ity taona vaovao ty ny fitondrana zay zany no anazavako anazy fa tsy de dirako loatra le resaka minina fa mitovitovy amin'ny resaka menaces environnementaux taloha ihany mantsy io mitovy amin'le nanaovanay nametrahanay ny scanner biologique atao amin'ny aéroport ka rehefa nitondra an'izay zany ny antoko maitso tamin'ny fotoanandro de pourquoi pas tokony mba manao an'izay koa ny ministère en charge an'izay minina zay hiadivana amin'izay zavatra zay fa tsisy zavatra tafavoavoaka ho azy zany rangaha tsy maintsy ny ao ambany ao no manao an'ireo reo olona nitendrena sy reo olona manodidina reo ihany reo le ataoko virus amin'ity herinandro ity ny fampiasana azy ny masoa amin'izay indray ary izao tomboky lasy tomboky vavy no arantsika ety ampamaranana ny fampahalalam-baovao izay atolotra anao avetrana atao anatin'ireto sary manaraka ireto